Bon voyage daholo a. Nomenjanahary Olsenia. Ela magnano mbola tsara antsika jiaby koa harivariva niany. Elaela tsy nikoragna satria bon misy fotoagna maromaro hely somary mafimafy. Ny rythme fa fomban-draha io mafimafy bakeo mijanonjanogno hely koa. Ke magnano mbola tsara antsika jiaby elaela tsy nikoragna. Koragna andeha ataoko niany koragna tsy de lava loatra fa Mikoragna mikasika ranomasina surtout. Fa deux mois zay plus de deux mois, 16 juin. Tsika zao efa mandeha 23 août sa 24 tsy azoko anao. Donc fa deux mois mahery zegny tsy nahitagna an'ilay sambo AW niala tao Madagascar. Efa tsisy koragna izy igny satria efa nisy koa ny affaire hafa nandalo. Teo ny araiky le fanapoizina ara-tsakafo ny olo tamin'ny anniversaire igny. Teo ny Boeing triple sept. De somary tsy tsy koragnesagna eky mikasika ny le sambo AW tsy hita fa deux mois mahery. Misy zavatra tiako tsindriana amintsika rehetra. Resaka ataoko eto tsisy resaka manenjiky olo na tsisy resaka fankahalana olo fa miresaka ny zavatra tsy mety izay misy amin'ny firenentsika tokony amboarina. Tokony amboarina ho za satria misy olo mihevitra amintsika ao fa efa mandeha normal raha jiaby. Efa mandeha araka ny tokony ho izy. Ka raha mandeha araka ny tokony ho izy ve dia logique ny firenentsika mbola karaha io. Zay zany ny zavatra tiako mety ampidirintsika tsirairay amin'ny toerana misy antsika tsiraikaraiky à Madagascar. Raha ohatra ka amin'ny tokony ho izy ny asa nataontsika, tsy karaha io ny hafaran'ny firenentsika io. Fa misy raha maromaro mbola tokony ho amboarina. Ary io tsy ny filohan'ny République zaraiky, tsy ny Premier ministre zaraiky. Tsy ireo irery no atao hoe olom-pirenena fa ny olom-pirenena antsika tsirairay, antsika tsiaraikaraiky, araka ny toerana misy antsika tsiaraikaraiky. Izany hoe antsika jiaby io miaraka magnova raha vao miova. Na hagnova raha ny mpitondra fanjakana, ny filohan'ny Repoblika, fa raha ny antsika aty tsy magnova, c'est pas la peine, tsisy dikany. Zany raha tiako ambara amintsika jiaby. Io zany karaha ataontsika hoe tanagna aty araiky ty, mila miaraka magnano raha, mila miaraka manao ny asany ny tsirairay vao mandroso io firenentsika io, vao miova firenentsika. Fa raha mbola hoe aa, atsika hitavandra hoe aa mpitondra fanjakana, mpitondra fanjakana ma iza ny atao hoe mpitondra fanjakana? Bien sûr misy ny atao hoe président de la république, misy ny premier ministre, misy ny ministre isan-tsokajiny. Fa misy koa ny ambaratongany aty jusqu'any amin'ny faritra rehetra misy. Ndra ahitantsika matetiky ny olo mitaraina Monsieur le Président vonjeo, Monsieur le Président. Zany hoe moa ve Président République irery ihany no olona mahavita asa Madagascar fa tsisy mahavita ny asany eky ny olo jiaby fa mila olo mangataka amin'ny filohan'ny République foana. Mety hiteny nareo hoe satria izy no tompon'ny fahefagna maromaro ao. Ekeko zay. Ino zany ilagna an'ireto olom-baratongany reto zany tokony tsy asiagna eky. Ny direction régionale sy ny rehetra rehetra tsy asiagna tsony fa filoha république za raiky fampiatrika eo. De tsika jiaby mangataka aminazy de résolu problème. Tokony ho zay zany raha zay zava-misy a Madagascar ao no jerena. Miverina aminy le sambo AW. Ampodiko amintsika tsiraikaraiky. Raha mandeha voyage ny olona anakiray an, olo araiky, dia misy ticket. Io ticket io dia ny dikan'io contrat entre le transporteur et le voyageur. Zay ny dikan'ny ticket magnefa vola, frais, ataontsika hoe frais. Donc zany raha vao magnefa frais anao na amin'ny bajaj na amin'ny taxi na amin'ny taxi brousse na amin'ny sambo na amin'ny avion c'est un contrat. Ka koa niondrana zany le olo de tokony tonga amin'ny de point A mandeha amin'ny un point B. Zay ny fifagnarahagna nisy raha vao mandoa vola ianao. Donc zany ny passager ny AW jusque niany tsy tonga amin'ny point B. Dia ahoana zany ity contrat ity? Ity billet ity zany inona ny dikan'ity? Zany hoe raha ambarako antsika niany na misy na misy fandraisana ny fitondram-panjakana ity raharaha ity na tsy misy fifandraisan'ny fanjakana an'ity raharaha ity dia nisy contrat nifanaovan'ny passager ny AW amin'ny armateur tompon'ny sambo ny AW. Miaraka amin'ny sambonao zay du point A à un point B. Rehefa tsy tonga amin'ny point B dia anjaran'ny armateur zany no manao ny rehetra hitadiavana an'io olo io. Mandeha ny resaka oh misy téléphone any Somalie. Mandeha ny resaka tao Mahajanga misy olona hoe nisy téléphone dia tsy nampidirina amin'ny fivoriana. Dia hoy za amintsika rehetra hoe chef de région tsy haiko iza no tsy namela an'ireo olona ireo. Dia hoy za question-ko apetrako amintsika rehetra. Donc zany tsy raharahiantsika ny contrat nifanaovan'ireo olo ireo, ireo passager ireo. Tsisy dikany aminareo ve ny dikan'io contrat io? Ny zavatra misy Madagascar ary mampalahelo dia ity kiantrano antrano ity. Simba ny loko politika ny fiainan'ny Malagasy rehetra, zany hoe rehefa tsy mitovy loko politika ianao dia tsy rarahiana. Na koa raha mitovy loko politika ianao ka nisy zavatra tsy mety nataonao dia takomana ianao. Ajanontsika ity loko politika ity tompoko ô, fa ity manimba antsika Malagasy. Za miresaka amintsika zao, za tsisy tsisy loko politika anagnako. Fa Madagasikara ny tanindrazako. Dia zay no mampiteny ahy. Zavatra misy zany zao. Nilatsaka miara ny tompon'ity sambo ity dia tsy lany. Dia zao izy tsy haiko mipetapetaka ary dia takomana. Dia zany mahatonga antsika tsy mandroso to. Rango zay zany satria takomana foana zay olona tsy manao ny tsy mety satria miray firaina politika amiko na miray fiangonana amiko na mpikambana ray zahay amin'ny asa na prescoty rehetra rehetra raha vao misy fifandraisana zany dia tsy misy zavatra atao dia tsy ho hisy ny marina zany amintsika dia jusqu'à ombiana tsika karaha io foana. Mikasika ny AW noresahako iny, tokony izany ny mpitondra fanjakana, ny APMF, ny rehetra rehetra dia tokony mahay tsara hoe misy contrat nifanarahan'ny passager du point A à un point B. Fa matoa tsy manao ny asany ny APMF ny any, tsy mitondra an'ity raharaha ity jusqu'à miakatra ambonimbony, dia satria izy no namoaka an'io sambo io. Dia mety tsy normal ny famoahana an'io sambo io dia matahotra izy hoe mety hiteny ny tompon'ny sambo hoe ka ianao anie namezako sagnatria koragna mety za tsy miteny hoe nisy fa tsika anie nifanaraka karaha ty nomenao bon de partance anie samboko dikan'izany manara-penitra fenitra boaka ela manaraka an'io sambo io raha vao sambo io tsy hita jusque ny any. Impiry aho mamerina amintsika eto hoe isan'andro tokony misy compte rendu avy amin'ny sambo mandeha amin'ny tompon'ny sambo par BLU par BLU. Hoe eto ny position-nay androany, salama daholo ny vahoaka, ny olo passager-ko, zao litre ny consommation-ko, météo aty aminay toy izao. Moa ve misy io cahier io any amin'ny armateur? Satria misy ny atao hoe journal de bord anatin'ny sambo. Io journal de bord io dia magnambara hoe soratanao ny zavatra misy par jour nandalo. Ny armateur koa tokony manana an'izay, voasoratra ao koa hoe ity sambo ity tamin'ny tel jour izao ny position-ny, tamin'izao izao ny position-ny. Manana an'izany ve ny armateur? APMF manamarina an'izany. Fa ny journal de bord anatin'ny sambo dia misy fenoin'ny kapiteny isan'andro. Ity journal de bord ity araka ny lalana misy à Madagascar dia hoentina any amin'ny APMF isaky ny tonga avy ao port dia jeren'ny APMF dia asiany tampon. Misy ve izany amin'ity sambo ity? Misy koa ve ny journal amin'ny armateur any mahay hoe ah tamin'ny daty izao anie teto ny position-ny tamin'ny daty izao. Tsy fanenjehana olona hoa izy ity fa fanambarana hoe misy zavatra tokony harenina, tokony hamboarina. Izay mikasika ranomasina io. Misy koa olona nandefa taratasy aty amiko, misaotra anareo Madagascar aho. Namoaka taratasy, tsy tononiko ny olona namoaka taratasy amin'ny APMF manambara fa foanana aloha manomboka izao ny fanomezana dérogation. Dérogation ity manko dia business be izy ity. Izany hoe misy olona tsy manana ny diplôme tokony manao zavatra fa omena dérogation izy avy amin'ny APMF. Ny armateur any mangataka an'io dia APMF manome. Ny dérogation inona moa ny antony ilana ny dérogation? Inona no nahatonga ny dérogation? Dérogation tompoko tsy mandritry ny folo taona ny atao hoe dérogation. Fa ny dérogation. Hoe mbola tsy manana olona izay fa ty misy olona ny sambo tsy maintsy mandeha dia omena dérogation. Fa ny dérogation Madagascar dia efa folo taona dia dérogation ny anarany. Inona zany ilana olona mianatra raha ohatra ka dérogation daholo no omenareo olona mitondra sambo na mécanicien na capitaine sambo. Inona tsony ilana fianarana? Tsisy dikany intsony ny fianarana raha toy izay ny zavatra ho ampiharintsika. Zavatra misy à Madagascar zany dia natsahatra izy io. Tsy haiko natsahatra io pour quelle raison indray hoe aa seriserena kely hono ny armateur dia handoa vola maromaro indray dia hoverina ny derogation. Zany hoe zavatra misy ao amintsika zany dia somary seriserena le zavatra dia vola ny mamaha azy dia mivaha indray. Zany misy à Madagascar zany zany. Ary tsika rehetra zany. Mpihatsara velatsihy. Haintsika jiaby ny raha misy ao fa atsika mihatsara velatsihy. Comme si efa zatra an'izany, efa fomba fiainantsika malagasy ve zany le zavatra, le fihatsaram-belatsihy. Fantatsika rehetra, raha te hiditra an'izao ianao amin'ny fianarana ohatran'izao dia mandoa vola. Te hiditra ary ianao dia magnefaka écolage. Fa comme si c'est normal zany amintsika gasy. Alors que c'est pas normal. Za aty nanao ny fianarako dimy taona taty ivelany fa tegna tsy nisy an'izany hoe tsolotra tsy nisy n'inon'inona zany fa de mandeha amin'ny tokony ho izy. Sarotra amintsika ve manao an'izany? Sarotra amintsika rehetra ve manao an'izany? Manao hoe ataoko amin'ny tokony ho izy ity asako ity. Misy ny manao an, za tsy miteny hoe en général dia tsisy zany, misy ny te hanao fa mbola betsaka no mampalahelo ny toe-tsaintsika malagasy. Toe-tsaintsika mandreraka antsika. Nisy publication nataon'ny CNTTM izay misehatra amin'ity ranomasina ity milaza zao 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 hoe mitady capitaine 3000 izy iny sa illimité? Dia tonga saina eto miteny amintsika manana école supérieure de la marine marchande ve ao Madagasikara? Zany no mamoaka an'izany capitaine 3000, capitaine illimité zany. Dia nisy olona moa namoaka hoe manana an'izany daholo ny olona aty ary ary. Dia mampalahelo fa zany ny fiainantsika malagasy. Izany hoe ny faux diplôme amintsika zany efa ekentsika rehetra, efa on accepte, on est le roi des faux diplômes. De ho aiza le firenentsika malagasy, ho aiza? Na ny permis antsika gasy zao fa tsy ekena tsony partout, nefa raha nahazo ovana zany taloha, satria tsika manao faux permis biométrique, de on accepte, tsy voasazy ny olona manao an'izany faux permis biométrique zany, fa mampalahelo de ny permis malagasy rehetra zao tsy azo ovana tsony. De on est content, on est falifaly tsika fa zay indray ny zavatra misy. De ho aiza foana tsika fa potehantsika foana le firenena, potehana potehana noho ny inona? Fitiavan-tena, fitiavam-bola. Todika koa za amin'ny toerana resaka anankiray. Izay mampalahelo dia mampalahelo amin'ity monde maritime malagasy ity. Nampalahelo izaho satria isaky ny miresaka aho, za zao tsy atsipiko anareo, misy gasy zao miara-miasa amiko. Isaky ny miresaka zany aho dia ah za manana visite nationale, visite médicale nationale. Dia averiko amintsika rehetra Malagasy rehetra, misy ve ny aina national dia misy ny aina international? Misy ve ny fahasalamana national dia misy ny toe-pahasalamana international? Madagasikara rery manana an'izany tompoko. Noho ny inona? Noho ny kolikoly ihany. Dia miteny le olona za manana za manana visite médicale nationale, internationale plutôt. Dia tonga saina aho maheno an'izany hoe visite médicale internationale. Izany hoe toe-pahasalamana internationale dia misy ny toe-pahasalamana nationale. Madagasikara rery manana an'izany. Dia jerentsika izany rehetra izany, jerentsika fa mety amintsika rehetra izany hoe toe-pahasalamana national sy international. Oui, c'est possible à Madagascar, zavatra misy izany. Alors que ny visite médicale ny fahasalamana izany tsisy national tsy international. Fahasalamana izany dia tokana tompoko ô. Zavatra tokana atao hoe fahasalamana. Tsy misy international sy national. Fa maninona atao international? Andoavana vola bebe kokoa. C'est tout, c'est tout. Resa-bola foana eto. Dia tonga saina ianao hoe zany ve ity fireneko ity dia aiza loatra ny andehanantsika? Aiza ny tiantsika hitondrana an'ilay firenena? Io tsisy vazaha tsony ny mitondra, tsisy hoe aa ah, mbola zao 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 fa gasy. Bon, za tsy miditra politika. Politika any resaka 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 politika resahako eto resaka fifanarahana ara-politika amin'ny firenena any ivelany tsy idirako satria za tsy nianatra an'izany. Fa raha ny fahasalamana tompoko no misy national sy international dia hoy za hoe bravo Madagasikara. Iza no namorona an'izany? APMF no namorona an'izany. Dia raha miteny an'izany zany dia hoe contre ny APMF, non tsy contre. Dia misy milaza hoe noho ny fitsinjovana ny marin malagasy izay miasa eto Madagasikara dia natao misy ny atao hoe visite médicale nationale. Dia hoy aminareo manao hoe Raha te hitsinjo ny Malagasy nareo, mitodika amin'ny APMF aho eto, dia ataovy gratuit ohatran'ny aty ivelany ny visite médicale. Satria io ny atao hoe visite médicale d'aptitude à la navigation. Izany hoe raha te hiasa amin'ny sambo ianao dia tsy maintsy manao an'io visite io aloha. Io ny zavatra ataonao voalohany. Ataovy gratuit. Ny aty ivelany tompoko dia gratuit. Dia mety hilaza nareo hoe manam-bola ny any. Non. Rehefa miasa ny olona dia mandoa hetra. Raha te hampiasa olona ianao dia mila apte, mila jerena ny toe-pahasalamany. Ataovy gratuit ny visite d'aptitude médicale. Firy ny olona embauché amin'ny APMF? Mahazo milaza nareo hoe firy ny olona embauché ny APMF? Maninona izy tsy mi-embaucher médecin des gens de mer? Maninona? Nefa nareo mi-embaucher olona firy izay fa malaza be risoriso zao araka ny voalazan'ny sasany hoe aide soignante lasa chef service hoe avoay aty ny gouvernail-nareo. Gouvernail est-ce que ça peut mety avoaka mety avoaka ve ny atao hoe gouvernail? Misy à Madagascar zany tompoko. Ny deuxième bureau mahazo place ny sy ny retraretra. Embaucher médecin des gens de mer. Dia ataovy gratuit ny visite médicale maritime. Zany raha te hitsinjo ny tantsaha malagasy dia ataovy zany. Ataovy zany. Ataovy zany zavatra tsotra zany. Fa maninona no tsy ataontsika? Maninona no tsy vitantsika? Tsy mila famatsiam-bola avy amin'ny Banque mondiale ny fanaovana médecin de gens de mer tompoko. Fa mila finiavana ho antsika tsirairay. Maninona no tsy atao? Mampalahelo ia mampalahelo. Ka mitodika amintsika rehetra androany. Anareo mpitondra fanjakana. Mpitondra mahefa. Ho entintsika ho aiza ty firenentsika ity? Hatramin'ny toe-pahasalamana no misy national sy international. Ho entintsika makaiza marina ity? Dia avelantsika amin'izao ve? Potehintsika ohatr'izao ve? Anjarantsika mieritreritra. Tsy contre n'iza n'iza za miteny eto fa mampalahelo ahy ny zavatra mahazo ny marin malagasy ao Madagascar. Ny aty ivelany mbola ho resahako. Mankasitraka antsika jiaby. Amare koa.